Teti-bola 200 miliara na 50 tapitrisa euro no atokany fanjakana malagasy ao anatin'ny fandaharan'asa nasionaly ho an'ny fandraharana fiarina. Afaka hisitraka izany avokoa ireo tanora sy vehivavy te hiroso amin'ny fandraharana raha ny fanambarany ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Tanan-dehibe misa 10 amin'ireo 10 amzato afa-tsy ny orinasa Jirama herinaratra no mbola hiarany delestage amin'izao fotoana izao raha nitatry ny Jirama. Ankoatra ny fahanteran'ireo fitaovana ampiasaina, olana amin'ny famatsiana herinaratra ny fahanteran'ireo fitaovana mbola miasa. Efa eo am-panatanterahana ny tombana an'ireo lazahadina isa-paritany amin'ny CPE ny Draina sy ny Cisco mandritra ity herinandro ity raha ny nambarany talen'ny fanabeazana fototra. Natao hijeren'ny mpampianatra ny votoatin'ireo lazahadina ny fahasarotany ary ny faharetany fiatrehan'ny mpianatra izany no tomba nataon'ny mpampianatra amin'izao. Any Wal, any Tel Aviv, Israel no anatanterahana ny sehogoavana famaranana ho an'ilay fifaninanakira Europeana Eurovision 2024 izay misy isa-taona. Seho mahafinaritra no andrasan'ireo mpanatrika sy mpijery amin'ny famaranana ny Eurovision 2024 raha alina amin'ny 10 ora. Manatra ny araba indray tokolasy tokovavy ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao tonga soa ihany koa ary manasa antsika anaraka izany sady miaraba ihany koa any Romy araka amin'ireo izao fampahalalam-baovao izao. Miaraba Pamtina, miaraba antsika rehetra ihany koa manaraka ny fampahalalam-baovao manasa anaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny efa nintsika eto anatin'ny lohateny teo moa dia hoe teti-bola 200 miliara ariary na 50 tapitrisa euro no atokany fanjakana malagasy ao anatin'ny fandaharan'asa nasionaly ho an'ny fandraharana fiarina. Afaka hisitraka izany avokoa ireo tanora sy vehivavy te hiroso amin'ny fandraharana raha ny fanambarany filohan'ny repoblika Andry Rajoelina namarany tamin'izany fa amoraina ny voan'ny teti-bola ary afaka ametraka ny taratasy mirakitra ny tetika azy eny amin'ny chambre de commerce sy ny birao ny fiarina manerana ny Madagasikara. Fitiavana Dony Iva Rasata. Dijoro vavolombelona amin'ny fahasarotany fitadiavana lalambola amin'ny sehatry ny fandraharana ny vazosoa antony andraisiny anjara tamin'ny fifaninanana tetika sa fiarina ny taona 2024 mandrara amin'ny sehatry ny nono izy ary ny antso ny tanora malagasy ho sa hiroso amin'ny fandraharana. Fa tonga ity ilay efa ela ny andrasana sy nandrandraitsika avy amin'ny fanjakana. Io ary ny fandaharan'asa fiarina fa miasa ho antsika. Hanamora ny fahazahoantsika famatsim-bola ho an'ny tetikasantsika. Koa sahi mamorona asa fiarina, sahi manitatra ny asantsika. Napetraky ny fanjakana malagasy ho politika ankapobeny ny fiarina amin'izao fotoana izao natao anosehana ny sehatry ny fandraharana sy ny famoronana asa ho an'ny tanora sy ny vehivavy malagasy rehetra eto Madagasikara. Tetika asa iadina amin'ny fantrana sy ampisondrotana ny toe-karena, tanjo ny fiarina ihany koa ny ampidirana ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna ireo mpandraharaha rehetra. Sy 100 tanora malagasy mantsy dia miasa amin'ny sehatry ny sy ara-dalàna avokoa. Ny olona rehetrarehetra izay mila famatsim-bola hatramin'ny 1 million d'ariary ka hatramin'ny 200 millions d'ariary tonga dia be. Sarotra be ny olona na zany tonga zany hoe manana tetikasa ka andeha hitady famatsim-bola. Sarotra zany. Iza ny garant anareo, iza ny antoka anareo. Ray aman-dreninareo tsy manana garant marina sa tsy marina. Dia zao zany ray aman-dreninareo dia zany manao garant anareo. Apetratsika any amin'ny banque ny vola izay mitetina équivalent à 50 millions d'euros na 200 milliards d'ariary. Vola be zany betsaka zany. Misokatra manomboka izao ny fandraisana ny tetika azy. Ny tanora rehetrarehetra, ny vehivavy, indrindraindrindra natatsa dia mahazo anio famatsim-bola io daholo. Noho izany dia misy ny fandraisana ny atota taratasy izay apetraka eo amin'ny chambre de commerce
manerana ny Madagasikara. Misy ny Brown Fiariny apetaka ihany koa manerana ny faritra. Dia ireo no mandrindra sy mandefa n'ireny dossier ireny makany amin'ny banky. Ny banky dia manome rehefa azo ny antota-taratasy ny dossier dia herinandro ka hatramin'ny tapa-bolana dia mivoaka ny vola izay tokony hanaovanareo ny orinasa. No totosan'androany ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa amin'ny banky roa ametrahana ny vola hamatsiana ny fiarina sy ny fanolorana maro-pankasitrahana ireo tanora mendriky ny fiarina 24 Tanandehibe misa 80 amin'ireo 10 am'zato fa tsy ny orinasa Jirama herinaratra no mbola hiara ny telestazy amin'izao fotoana izao raha ny tatitry ny Jirama. Ankoatra ny fanterana ireo fitaovana ampiasaina olana amin'ny famatsiana herinaratra ny tsy fampiny ny fitaovana mbola miasa amana miandala ny olona ny delestage io araka izany no antony nampidira ny Jirama vondrona mpiara herinaratra vaovao tanàna manodidina ny Ropolo Vosikajy Lara-Pahamiana amin'ny fahazoana herinaratra no nomena ireo vondrona mpiara herinaratra ireo raha ny fanazavana teo anivon'ny Jirama hatrany fanajajiana amin'ny sariny fetra Andriamananjara. Tanàna misy 20 amin'izao fotoana izao no efa andalana ny fametrahana ireo vondrona mpiara herinaratra vaovao. Anisan'ireo tanàna Vosikajy Lara-Pahamiana izy ireo noho ny fitarainana voaray sy noho ny fahabetsahana ireo mpanjifa ao aminy. Tafiditra ao anatin'ireo tanàna ireo i Maheva tanàna, Mananjary, Sambava, Andapa na ihany koa Ambatondrazaka. Raha totaly kosa dia manodidina ny Ropolo eo ireo vondrona mpiara herinaratra vaovao naparitaky ny orinasa Jirama manerana ny Madagasikara. Hatreto tsy mbola mahavatanteraka ny olana ny delestazy izany. Araka ny antotanisa Tranomantsy dia tanàna misa 80 amin'ireo 10 am'zato fa tsy ny orinasa Jirama herinaratra no mbola misedra olana amin'ny delestazy. Mbola ny ampahany amin'ireo tanàna iaran'ny delestazy ireo ihany koa araka izany amin'izao no mbola voavaha ny olana. Nanamafy anefa ny teo anivon'ny Jirama fa efa misy ny fepetra raisina amin'ny famahana ireo olana delestazy ireo. Efa misy amin'ireo tanàna nitondran'ny Jirama vahaolana no efa vita tanteraka ny fametrahana ireo vondrona mpiara herinaratra ary efa mamokatra herinaratra amatsiana ny filan'izy ireo avy. Lafiny ara-teknika kosa nefa amin'ny ankapobeny no mahaelana mahaingana ny fampandehanana ireo vondrona mpiara herinaratra. Raha ny tokony ho izy anefa tsy mihoatra ny 10 andro aoriany atongavana any an-toerana ny fametrahana ny groupe iray noho izy mbola mandalo andrana teknika samihafa raha ny fanazavana hatrany. Eo am-pejiny politika kosa indray dia ny tombo telo faingo 7 isanjato ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lispe fifidianana raha ny tatitry ny Vaomera maleo tena misana ny fifidianana ny seni. Mahery ny telo hetsy sy 10 tapitrisa ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana ka afaka hiatrika ny fifidianana vita tota ihany koa amin'izao ny endriky ny lispe fifidianana vaovao amin'ny takila A4 manolo ny papelestina ampiasaina hijerena ny anaram-pifidy ny andro ny fifidianana. Tafiditra ao anatin'ny fanavaozana isan-taona ny lispe fifidianana ny fifidianana solom-bavam-bahoaka amin'ity taona ity. Misy araka izany ny fikitiana ny lispe fifidianana nampiasaina nandritra ny fifidianana filoham-pirenena farany teo toy ny fanesorana anatin'ny lisitra ny anaran'ny mpifidy maty ireo ny findramonina sy ireo vao feno 12 taona. Nivoatra tamin'izany fanahitana fiakarany hatrany amin'ny 3.7 isanjato ny isan'ny mpifidy eto Madagasikara. Ny antotanisa farany raikitra mialohan'izao fifidianana solom-bavam-bahoaka zao dia ireto avy. Ny birao fantatsaham-bato dia ny faranana ho 8 sy 300 sy 10,000 sy 4 alina 25,388 manerana ny fari-pifidianana 5,000 am'zato eto Madagasikara. Ny isan'ny mpifidy dia ny faranana ho 4,0 am'zato sy 2,000 sy 3 hetsy sy 10 tapitrisa 10,302,194. Ireo zany no antotanisa farany ka nahatonga ny bulletin tokana izay nafaratsika ho 10,674,075 satria tsy maintsy misy ny fiandry amin'ireny antota-taratasy mpifidianan'ireny raha sanatria misy ny tranga tsy azo anao. Nisy ihany koa ny fanovana entina amin'ny lisitry ny mpifidy ampiasain'ny mpikambana eo anatin'ny birao fandatsaham-bato entina hijerena ny anaran'ny mpifidy
efa vita ny fanotana ny taratasy 4 solo ny papier listine ifarana ny 12 Mey izao kosa ny lisy mpifidianana ofisialina sy nafanavaozana ampiasaina amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Tsy manana mpitambola ho an'ny fampielezan-kevitra ny atsasa-manila ny kandida mirotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka raha ny tatitry ny aseny. Takiny lalàna feny fifidianana ny anana mpitambola ho an'ny fampielezan-kevitra efa tamin'ny 7 Martsa lasa teo ny fepitoana ny indrena ny mpitambola atahorana ho loha raha ny mbola mampiayay ny vola kirakiray ny kandida matoto tsy mbola voatendry ny mpitambola nitarika hatramin'ny fanasazinana fanesorana ny kandida tsy rotsaka ihany koa izany ho hiatra ny seny fitiavana Dony Evrasata mitatra ny vaovao. Voarakitry ny lalàna mifeny fifidianana fa tsy maintsy manana mpitambola amin'ny fampielezan-kevitra avokoa ny kandida rehetra mirotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka. Ny 7 Martsa lasa teo no fepitoana nahafahana nanendry ny mpitambola. Anisan'ny endrika tsy fanaran-dalàna ataon'ny kandida ihany koa araka izany ny tsy mbola fananana io mpitambola amin'ny fampielezan-kevitra io hoy ny seny. Tsy manana izany anefa ny antsasa-manilan'izy ireo raha ny tatitry ny seny hatrany. Takiny lalàna nefa ny tsy maintsy ananana io soloteny io. Antony sy ny mpitambola ny ahafahana mametraka ny mangarara amin'ny fitantanana ny vola lanina amin'ny fampielezan-kevitra ataon'ny kandida tsirairay. Atahorana ho loharanom-bola tsy madio na mampiaya ny vola kirakiran'ny kandida iray mandritry ny fampielezan-kevitra ka mahatonga azy malaina amin'ny fanaovana ny tatitra amin'ny vola lanina ho ny solotena ny seny. Mety hitarika hatramin'ny fanasaziana na ny fanesorana tsy ho kandida intsony ihany koa ny tsy fananana mpitambola raha toa ka misy ny fitarainana tsy fanaran-dalàna tonga eny anivo ny fitsarana misana ny fifidianana, ny fitsarana avy momba lampanorenana sy ny fitsarana mbaratonga voalohany ho hiatrany ny fanazavan'ny mpikambana eo anivo ny voamera maneho tena misana ny fifidianana. 3 volana aoriany fivoahan'ny voka-pifidianana ofisialy takiny ny lalàna ihany koa ny anaovan'ny mpitambola tatitra amin'ny fikirakiram-bola eny anivo ny voamera manokana misana ny fampiasam-bola eto Madagasikara. Ny toy tao amin'ny boriboritany ny besako ny fampielezan-kevitra ny IRD toliara voalohany sy ireo mpanohana azy ireo nandresy lahatra ny fidy ny laharana fahatelo misy ny kandida sy teny randriana solony haiko ireo ekipa ny IRD toliara. Nananintana ihany koa ny vahoaka izy ireo mba anefa ny adidina fifidianana ho avy izao raha ny sikisa eo amin'ny laharana fahatelo ao anatin'ny bulletin atokana TV+ toliara. Siteni javano lehibe indrindra Sitena vaonanaye Fairuye Sitena vaonanaye Euzatsiwo Sitena vaonanaye Rearen Tuliara Sitena vaonanaye Haya Tuliara Akuriab Chika Turlaye Akuriab Chika we Maro fangatana taonareo teoria hoatsika iaby tanora amin'ny arrondissement Besakoatoy ambarako eto androany fa valiako eto avao fangatanareo reny tompoko lasy tompoko vavy zavatry nampalahelo de zao tamin'ny tantarany Madagasikara Nusimanitra avao fa tsy nisy rano bakany izay ambarako tompoko lasy tompoko vavy afaka 2 andro hisotro rano madio Nusimanitra tsy maintsy ampidiritsika izany tompoko lasy tompoko vavy ambarako eto fa zay ampoly maty aby ary raha mbo misy koa azo isia hazavatsika izany tompoko lasy tompoko vavy ino koa fangatanareo teo reny ino labole sirekosoa amesa tsy amea lamea ikoroakoroako mavitsika tompoko lasy tompoko vavy
Zao lehilahy mitsanga eto anaty anareo zao tompoko lasy tompoko vavy de zanaky numéro 13 niteraky numéro 13 ka niteraky numéro firy numéro tsika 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 firy numéro tsika. Bon, lafa manisaky tsy raha toy nananaovany seny azy 1 2 ampoloko ndraiky 1 2 ao zay ai filitsika io ao zay lafa atao fanisavatony ao zao nanovantsika azy 3 3 3 3 miandrandra mafy ny kandida larana fahadimy natolotry ny isika rehetra miaraka amin'ny andrajoelina naivy raha olodina mivady ny vahoaka ny fokotany 7 amby 20 ao amin'ny boriboritany fahadimy efa tapitra notsidiany izy mivady avokoa ny elankelatrano rehetra ny itondrany fanampiana sy nanaovana ny asa sosialy fanaony nandritra ny taona maro itoetrany koa ny fanampiana ireo tena sahirana sy ny fiarovana ireo iarany tsindry azo lena raha nambarany kandida larana fahadimy ny boriboritany fahadimy arahantsika avetrany ary. Kandida tokana hainy maharesy lahatra ny vahoaka ny boriboritany fahadimy miandrandra mafy ny kandida larana fahadimy ny vahoaka anatin'ny fokotany 7 amby 20 amin'ny boriboritany fahadimy rehefa tapitra antsidian'izy mivady sy ny mpiaraty amy manerana ny vakiparitra sy ny elankelatrano rehetra iady amin'ny tsindry azo lenatrany indrindra ny fanalana ny vahoaka amin'ny setaniny olonaivo raolodina lohalisitra ary tsy henitra amin'izay fanaratsiany hafa azaneny zay fanaratsian'olona be dia be ny fanaovana anjaka teto ka tsy foana raolodina mahasambatra ny manampy ny tena sahirana hoy andro ny ala fanantenana lisitra faharoa ary ankehitriny dia vao mainka hitako avokoa ny tena fahasarana ny zokiolona ny vehivavy ny ankizy marefo eraky ny elakelatraniko tsy andry ela fa anohy hatrany ny asa fanampiana azy ireo amin'ny alalany sampana fanantenana sosialy sy F5 ka tsy isy io diso anjara araka ny fanampanantenana nataony tamin'ny fahafolotona ny fikambanana mpanao asa soa F5 ary ho avy 10 eny ny asa sosialy ataony ka noho izany hatrany ny tenany. Efa tapitra ny tena avokoa ny elankelatrano ny fokotany 7 amby 20 nanaovanay ny fampielezan-kevitra ary ny zavatra hita dia olona sahirana sy mahantra avokoa ny elankelatrano ratsy avokoa tsapako daholo ny fitarainan'ny olona rehetra ny fahantrany vehivavy sahirana ka noho izay indrindra dia hanao fanampiana ho an'ny fokotany 7 amby 20 indrindra ho an'ny vehivavy sahirana ny zokiolona sy ny rehetrarehetra izay sahirana ety amin'ny boriboritany fahadimy averiko fa izay no mahasambatra manampy ny olona sahirana. Sanifère, le meilleur. Manolotra hoanao dondresaka. Azadinoina fandarana dondresaka rahantsika isaky ny alahady alina amin'ny valora sasany alina eto amin'ny TV Plus sy ny Radio Plus TV. Famerenana isaky ny talata amin'ny 4 sasany maraina sy ny sabotsy amin'ny 1 sasany. Afsika rahana ihany koa ny fandarana dondresaka ao amin'ny YouTube. Dondresaka.
azadinona araka izany isaky ny alady amin'ny valora sasany alina eto amin'ny TV Plus eo amin'ny Radio Plus 100.2 FM ny manaraka ny fandarana adondresaka izay hitondrana adihevitra mahakasika mandidina ny fifidianana amin'ny ankapobeny ho amin'izay rahampitso izay vahiny hafa adihevitra hafa mihitsy antsika ao anatin'izay fandarana izay manome fotoantsika ary ny ekipan'ny dondresaka rahampitso alady amin'ny valora sasany alina eto amin'ny TV Plus sy eo amin'ny 100.2 FM Radio Plus. Toy isika hatrany fampiranam-baovao manam-pikasana nokatra ny fikirakirana ny fibre optique eto Madagasikara amin'ny mpandrara hafa ny fanjakana malagasy hoy ny ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra. Ny ahafahana mampidina ny saran'ny internet no anisan'ny antony tokony anokafana ny sehatry ny fitrandrana fibre optique mbola lafo raha mitaha amin'ireo firenena hafa eto Afrika ny saran'ny internet eto Madagasikara raha ny nambaran'ny ministera hatrany rehefa misy ny fifananana midina ho azy ny saran'ny entana iray raha nambarany teo anivo ny ministeran'ny poste nandritra ny fankalazana ny andro iray isam-pirenena ho an'ny fifandraisan-davitra. Misy any lamindray no mitatry ny vaovao. Tsy azo hidivirana ny fampiasana internet amin'izao fotoan'izao ny ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra. Mbola lafo anefa ny saran'ny internet eto Madagasikara raha mitaha amin'ny firenekafa ka antony mahatonga ny ministeran'ny poste manana vinavina hanokatra ny fampiasana ny fibre optique amin'ny mpandrara hafa. Ny Facebook fantatrareo tsara, ny YouTube eny zavatra rehetra eny dia tsara no mba ahafahantsika manampy ny vahoaka malagasy mba ho afaka manjifa amin'ireny tolotolo ny vahoaka malagasy fa tsy olombitsy fotsiny ka zay no tena niresana teto zay zany dia mieritreritra fa mbola lafo be ny accès amin'ny internet any amin'ny pays hafa nefa mba efa manomboka azoazo zany dia zay mba nangatahana zay no asa ho ataonay so fantatra tsara fa orinasa iray ihany afaka manao fibre optique aloha teto tamin'ny 2014 zany isy décret nanome anazy zay alalana zay izy rery manao azy ka zay raha ohatra ka tsy baissé zany raha tsy misy prix miena eto zany dia vonon'izay hanome autorisation ana opérateur hafa hanao fibre optique mba ahafahana misy compétition satria fanjakana tsy afaka midécréter prix tsy zay no manao ny prix any internet na ny prix any télécommunication fa ny opérateur ka ny zavatra ho ataonay dia hoekenay fangatahany opérateur sasany zay ny eritreritra fa hanao fibre optique koa dia rehefa misy ny compétition misy ny concurrence dia atenenay fa misy ny baisse de prix mety hoe tsy amin'ny titony ity fa efa mipetraka ny fibre optique ny opérateur sasany. Tamin'ny taona 2014 no namoaka ny didim-panjakana mametra ny fampiasana fibre optique ho an'ny orinasa tokana ny fanjakana. Etsekila ny tokony mipetraka ho mpaneranelana amin'ny orinasa mpifandraisana sy ny mpanjifa ny Artec hoy ny ministra. Ny ahafahan'ny orinasa mpifandraisana mifaninana tsara ary misy tamberina eny amin'ny mpanjifa no antony tokony hijoron'ny Artec amin'ny toerana mampandrindra ny teknôlôjia mpifandraisana azy. Nakalazaina omalina ny raisam-pirenena ho an'ny fifandraisan-davitra. Famitaraina noho ny antson'izay ataon'ny mpampiasa azy ny akamaroany ireo mpiasa eny anivon'ny orinasa Fakab raha nambarany teo anivon'ny vondrony ireo orinasa Fakab na ny GEFP. Betsaka ireo mpiasa amin'ny orinasa Fakab mitokona amin'izao no io antso izay atao azy io. Hoy ny filohan'ny GEFP lasa miantraika amin'ny abetsaky ny entana ondratsika any ivelany fitokonana sy tsy fahaizana miara-miasa io izy noho izany nanome fiofanana ho an'ny tompona andraikitra eo anivon'ny orinasa Fakab sy orinasa hafa bevondrona ao amin'ny GEFP izy ireo mba hisiny izay fiara-miasa tsara eo anivon'ny toeram-piasana izay fandresena aina manakasina Arfidy Rakoto. Olana mateti-pitranga eny anivo ny orinasa Fakab sy tsy miankina sasany tsy fahaiza miresaka sy mifandamina asa eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa. Lasa hiara ny antsonjay noho izany ny ankamaroany mpiasa ny orinasa Fakab sy tsy miankina hafa. Miafara amin'ny fitokoana ny mpiasa ka mampihena ny vokatra ny orinasa iray izany ho ny filohan'ny fivondronam-be ny orinasa Fakab sy ireo mpiara-miasa na ny GEFP. Nanome fiofanana ho an'ny mpiasa tompon'andraikitra eo anivon'ny orinasa Fakab sy orinasa tsy miankina hafa ny GEFP mba hanatsarana ny fifandraisan'ny mpiasa sy ny mpampiasa.
Maro zany ny mpampiofana nisy resaka ny fitantanana ny mpiasana ressources humaines, ny comptabilité, ny démarche qualité, ny fifandraisana, ny communication, ny management, ny narana taty daholo no ratovina taty amin'ny tamin'ny sehatra sambihafa. Taty amin'ny CCIFM nataontsika androany fa nisy koa naraka tamin'ny sehatra hafa, ohatra ny hoe misy cabinet hafa koa na mpianatra ahoana ny fitantanana ny mpiasa satria aty amin'ny sehatra misy anay izay mahasarotina anay tokotrany ny fifandraisany mpampiasa sy ny mpiasa satria raha tsy hoe mirindra ny fifanarana fiarana satria adiny valo farafahakeliny no hijanonana ny any amin'ny toeram-piasana. Mahakasika ny fanalana ny tahotra eo ampanatanterahana ny asa sy ny firesahana amin'ny mpampiasa no nampifanina ho an'ny androany. Raha ho antsika eto Madagasikara aloha dia atao hoe tena tombony lehibe mihitsy ny fisian'ny fiofanana ohatr'izao satria raha any amin'ny sekoly tsy ahitantsika loatra fiofanana ohatr'izao dia tena hita zany hoe mampivelatra ny mpiasa eto Madagasikara no mampitombo ihany koa ny fahalalan'ny mpiasa eto Madagasikara le izy tena ilaina ka. Orinasa Afakaba sy tsy miankina mahery ny 700 no efa nandray anjara tamin'ity fampiofanana ity. Mpiasa manodidina ny 500 no nahazo fampiofanana manokana ny taona 2024 ka hatramin'ny androany. Ny Procom manana fandaharana asa avatsiny ny vondrona Europeanina vola no manohana ity fampiofanana ity. Fa olana tsy ahafahana industria malagasy miroborobo ny tsy fampiny orinasa manao ny fanodinana ireo akora sy vokatra maro samihafa ho lasa vokatra hafa hoy ny ministra ny industria sy ny varotra Lantso Rakotomalala. Ampiroboroboana izany ny fandraisana ireo mpiasa mpandraraha hitondra fampandrosoana anivon'ny orinasa eo ihany koa ny fitadiavana famatsim-bola avy amin'ny mpamatsy vola vahiny mba ampiroboroboana ny sehatry ny indostria miandry ny fahavitany ilay fandaranasa amin'ny ankapobe'ny fampandrosoana ny indostria malagasy ho vita nefa vao afaka mamatsy vola ny mpamatsy vola. Fandresena manakasina Fidra Kotomanala. Ny orinasa mpamokatra no fototry ny fampandrosoana eto Madagasikara hoy ny ministry ny industria Lantso Rakotomalala. Tsy ampy anefa ny fanodinam-bokatra ataon'izy ireo ka mahatonga ny sehatry ny industria eto amintsika tsy mandroso. Ho fampandrosoana izany, anome sehatra ireo tanora mpandraharaha manana tetikasa famokarana hisehatra eo anivon'ny industria ny ministera. Mitady sika zany hoe tanora malagasy ankehitriny afaka hitondra avo zany sehatry ny industria zany amin'ny sehatra asa izay efa misy fa mety hoe tsy professionnel tsara ny anaovana azy amin'izao fotoana izao. Ny tena ataontsika hoe ny sehatra eto Madagasikara dia ny aty amin'ny agro-industrie foana mbola tena base ny fampandrosoana satria any no tena hita hoe tsy ampy zany le fanodinana anatiny amin'ireo vokatra maro samihafa misy eto Madagasikara dia any le hitadiavantsika an'le hoe entrepreneur émergent ampisondrotra zany an'izay industrie émergente zay. Anome vola fanampiana mitentina 5.30 tapitrisa dolara ho an'ny orinasa madinika sy salatsalana eto Madagasikara ny ONUD na ny vondro ny firenena mikambana ho an'ny fampiroboroboana ny taozava-baventy anampiana ny orinasa madinika sy salatsalana mandritra ny 5 taona. Vao ny 700 ny voalohany efa novonina amin'izao hoy ny ministry ny industria. Ny tsy fahavononana ilay antota taratasy mirakitra ny sehatra ampiroboroboana ny orinasa madinika sy salatsalany no mahatonga ny mpamatsy vola sasany tsy mandrotsaka vola amin'izao raha ny fanazavana. Miandry ny fahavitany programa nasio araka izany vao feno io vola entina nampiana ny orinasa madinika sy salatsalana io. Fomba iray mahomby ahafahan'ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatra ara-toekarena mampiasa ny volany ny fampiasana ny monnaie virtuelle na ilay antsoina hoe crypto-monnaie. Fomba iray ahafahana mampiasa vola izy io eto Madagasikara amin'izao fotoana izao misokatra ho an'ireo rehetra miainga any amin'ny mpandraharaha izay afaka mampiasa vola hatrany amin'ny $100 nisy araka izany ny fampahafantarana ny fisiny sy ny fomba fikirakirana crypto-monnaie tetsy amin'ny Carlton Nanosy Omaly. C'est un séminaire de formation, d'information et éventuellement de souscription dans un secteur assez pointu, l'économie numérique et plus particulièrement le trading de crypto-monnaies. On vient informer les gens de ce que c'est, des avantages, des opportunités, les challenges qu'offre la crypto-monnaie pour sortir des enclaves de la pauvreté. Qu'est-ce que c'est que
la crypto-monnaie, c'est-à-dire un système d'économie numérique qui se base sur l'économie numérique et qui permet aux gens d'investir et d'avoir des taux de rentabilité vraiment fort intéressants. C'est vraiment une économie à fort potentiel des investissements à des potentiels extrêmement intéressants parce que la crypto-monnaie en fait c'est un domaine nouveau qui a commencé dans les années 2009 avec la création du Bitcoin. Je ne sais pas si vous avez déjà entendu parler de ça. Le Bitcoin, c'est la première crypto-monnaie qui a été créée aux États-Unis. Et la valeur initiale du Bitcoin, ça tournait autour de 0,5 $. Après, ça a été introduit en bourse. Ils sont passés à plus de 1500 $. Et maintenant, tous ceux qui ont investi en Bitcoin sont devenus milliardaires en dollars. Toizantsika ny fampahalalam-baovao anio alina ny Tel Aviv Israela no tanteraina anisy goavana famaranana ho an'ny ilay fifainanan-kira Europeana Eurovision 2019 izay tanterana moisty isataona. Vo tamin'ny herinandro lasa navaivay ny fitifisirana fitaovam-piadiana roketa teo amin'ny Israely sy atao Gaza ary tsy lao zany fitantainany ihany koa ny trangan'ny asa fampiroroana ao Israely no ny fanoherana mavaivay maneran-tany manodidina ny resaka Israely sy Palestine na izany azy dia sy mahafinaritra no andrasan'ireo mpanatrika sy mijery amin'ny famaranana ny Eurovision 2024 raha alina amin'ny 10 ora. Manomboka ny talata teo no netomboka ny dingana fifanitsanina ho amin'ny fifainanan-kira Europeana Eurovision andiany fahaefatra-mbempolo amin'ny ity taona 2024 ity any Tel Aviv Israel. Firenena 40 no ifanandrina: République tchèque, Albanie, Slovénie, Serbie, Estonie, Azerbaïdjan, Russie, Bélarusia, San Marino, Espagne, France, Pays-Bas, Royaume-Uni, Italie, Suisse, Allemagne, Chypre, Grèce, Macédonie avaratra, Malte, Suède, Norvège, Danemark, Islande ary Israel ny 20 amin'izy ireo izay samy firenena ao Eropa avokoa. Ary Australie ny 20 izay efa lasa mpandrainjara ihany koa nanomboka ny taona 2024 na dia firenena tsy amin'ny kontinenta Europeana aza. Neta Barzilay no nibata ny amboara tamin'ny taona 2024 tany Lisbonne tamin'ilay hira hoe Toy. Teratany Israeliana izy ka izay no mahatonga ny Israely mampetrano ny famaranana ny Eurovision amin'ny taona 2024 ity. Araka ny nampozina dia betsaka ny fiantsona ny fahirano ny tranga mba tsy hisiany ny famaranana Eurovision any Israel na koa ny fiantsona tsy andefasana leseo amin'ny fahitalavitra toa ny BBC any Grande-Bretagne na France Télévision any France. Atreto aloha dia fety be no andrasana ireo mpanatrika misa 7 zaka ny toerana iantsehary ireo mpifaninana avy amin'ireo firenena 40 tafakatra midingana famaranana ireo ary tsy lasaka ny 200 tapitrisa ny mpijery fahitalavitra andrasana anaraka ity seho famaranana ity. Ho an'ny TV+ Madagasikara manokana dia ny copier-coller sy ny découverte Madagasikara no fandaharana fifainanan-kira malaza sy mahafinaritra andrasana ary mitety any Madagasikara hatrany amin'ny faritra avaratra ka hatrany amin'ny faritra atsimo andrefana sy antsinana ny Madagasikara ihany koa. Anomboka ny 17 Mei eto amin'ny TV+ Madagasikara. Eo amin'ny pejy ny fampianarana kosa indray no anoizatsika ny fampirahalam-baovao efa eo am-panatanterahana ny tombany an'ireo lazaadina isa-paritany amin'ny SEBE, ny Drain sy ny Cisco mandritra ity herinandro ity raha nambaran'ny talen'ny fanabeazana fototra.
natao ijereny mpampianatra ny votoatin'ireo laza adina ny fahasarotany ary ny faharetany fiatrehan'ny mpianatra izany sy ny tomba ny ataon'ny mpampianatra amin'izao. Ny telo hatramin'ny fitojona kosa no isafidiana ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo alaza adina tena izy adina ny mpianatra isam-partandy. Ho an'ny BEPC kosa indray ny 20 Mey hatramin'ny 9 Jona no andrafetana ny laza adina isaky ny draine. Antra Lalarisoa fetrandriamananjary nanao fanajajiana. Mifanaraka amin'ny tety andro napetraka ny ministera ny fanabeazam-pirenena treto ny fizotry ny fanomanana ny fanadina-panjakana CEPE sy ny BEPC ranonambarany taleny ny fanabeazana fototra. Anisan'ny dinga nefa vita ny fanatanterahana amin'ny fisoratana anarana ho an'ny mpiadina. Ho an'ny CEPE tanterahana mandritra ity herinandro ity ny tomban'andreo laza adina no rafetina isam-partandy. Ny famolavolana ny laza adina CEPE dia efa eo anivon'ny renivohim-parintany tsirairay avy no manomana izany. Atao ny validation ary ny testine. Tokony ho vita amin'ity herinandro ity zany asa izany. Rehefa vita moa zany eo anivon'ny Cisco sy ny Draine dia niakatra teo anivon'ny Draine chef lieu na province dia vita famolavolana sy ny testine ao dia hiakatra ty amin'ny ministère izy io hiatrika ny fisafidianana farana ny choix des sujets final izay hitranga amin'ny le 3 au 7 juin eo anivon'ny ministère central. Ny 20 Mey hatramin'ny 9 Jona kosa no fandrafetana ny laza adina isaky ny Draine ho an'ny BEPC. Ny 17 Jona hatramin'ny 2 Jolay kosa ny fisafidianana ireo laza adina raikitra. Ny laza adina izay nivolavolain'ny mpampianatra tsirairay avy izay niakatra teny anivon'ny Cisco dia hiakatra eny anivon'ny Draine izy amin'ity herinandro ity ary anomboka izany amin'ny herinandro ambony manomboka ny 20 Mey ho avy izao ny validation sy ny élaboration régionale des sujets. Ao anatin'io ny molavolana karazana sujet maromaro. Samy misy zany par matière. Dia hiakatra indray zany eo anivon'ny national élaboration nationale ny 17 juin au 1er juillet ho avy izao. Anjaran'ny Draine sy ny Cisco kosa no mitsinjara ny tety andro anatanterahana ny laza adina ara-panatanjahantena ny BEPC na ny EPS. Fania kosa ny ministry ny fampianarana mba raha tonga ambony fa mbola sarotra ho an'ny Université Mpanjakana ny mampiatra ny système LMD no ny tsy fisian'ny teknôlôjia mifanaraka amin'izany afaka ampiasaina eny anivon'ireo Université Mpanjakana. Ampitombonina injikaraka izany ny hafanganam-pandeha ny connexion internet isaky ny Université Mpanjakana enina manerana no sy mba hanatsarana ny fampianarana indrindra fa ny fampitandavitra. Akoatra ny fanatsarana ny fampianarana tafiditra ao anatin'ny tanjona ihany koa dia ampiarana amin'ny tokony izy amin'izay ny système LMD fanazavana sy Belarina Mazava sy Rivorandrinaritsona. Tamin'ny taona raika amby folo sy roa arivo no efa nametrahana ny tetikasa fanarahana ny système LMD amin'ireo Université Mpanjakana enina manerana Madagasikara. Amin'izao taona sy amby folo sy roa arivo izao anefa mbola tsy tafapetraka ny système LMD satria tsy ampy ny fampitaovana sy ny traikefa anatanterahana izany. Mbola vitsy ihany koa ireo université afaka manome izay fampiofana LMD izay no tsy fampy ny tedi-bola ampiasana izany ary indrindra ny connexion internet anaovana ny fampiofana antenne-davitra na ny formation à distance. Fandroany zany contenu ny zava-misy amin'ny fitondrana ny fampianarana eo amin'ny sehatry ny LMD dia tsy mety tsony zany tsapa fa tsy mety tsony le izy ary anisan'ny ataoko hoe zavatra anankiray irin'ny mpianatra ny fafahany mahazo ny internet ataontsika hoe ampy dia ampy dia nohon'izay zany nohon'izay zany dia tsy maintsy niezaka izahay eo amin'ny ministera nametraka laminasa ahafahana mampitombo ny sehatry ny internet zany eo amin'ny mpianatra dia fatatsika tsara fa raha zany système LMD zany 30 isan-jato nomeny mpampianatra fa 70 isan-jato dia anjaran'ny mpianatra. Ho ampitombona 1 giga araka izany ny connexion internet amin'ireo Université Mpanjakana enina manerana Madagasikara manomboka izao anamorana ny fifandraisana amin'ny fampianarana eo amin'ireo université enina tsy fepetrany raisina ity ho ny talentiny rary ny orinasa tompon'anjara amin'ny tetikasa. Le réseau irénal est passé à la barre magique du 1 giga, les 1000 mégas. Donc les 6 grandes universités ont passé la barre des 100 mégas. D'accord ? Vous l'avez vu, en 4 était saturé à 20 mégas depuis tout le temps. On est passé tout de suite ce matin, dès qu'on a ouvert, à 80 mégas d'usage. Ça a été multiplié par 4.
D'accord? Donc elle va passer à 100 mégas. Le quotidien de nos étudiants soit numérisé. Il faut qu'ils aient l'application de leur université avec leur emploi du temps, avec les horaires d'examen, avec les dates de versement des bourses. Il faut que ce soit numérisé. Il ne faut pas qu'ils aillent voir le taratas affiché, faire des queues pour attendre, etc. Il faut vivre dans le monde moderne. Il faut qu'ils aient accès à des cours, où qu'ils soient dans le pays, qu'ils soient les mêmes. Notanterahina androany ny fanaovantso ny mpiara-miasa teo amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny orinasa mpifandraisana andraketa ny fampitomboana ny giga sy ny internet eny amin'ny université. Manana ireo fitaovana ilaina ao amin'ny vonjivonana na ihany koa ahafana misoroka ireo fahasimbanaggoavana ateraky ny fandalovan'ny loza voajanahary ny anivon'ny faritra. Olana tsy ahafahana mampiasa azy ireny nefa ny tsy fisian'ny teknisiana mafy ireo fitaovana maro amin'izy ireny ihany koa no mbola tsy azo ampiasaina eto amintsika raha ny tatitry ny tompona ndraiky mpanjakana eny anivon'ny faritra miandraikitra ny fanaramaso ireny fitaovana ireny. Irina Soramanambotra. Mandeha ny feo amin'izao fotoana izao fa misy mampiasa amin'ny fanaovana fampelezan-kevitra na ihany koa amina tombontsoa manokana ireo fitaovana natokana ho amin'ny vonjivonina. Fitaovana izay natolotry ny mpiara-miombona antoka sy ny mpamatsy vola ho an'ny BNGRC. Ity farany indray no mitsinjary izany eny anivon'ny faritra tena mila izany avy eo. Anisan'ny faritra nitsitraka izany ny tao amin'ny faritra Boeny, distrikan'ny Majanga. Ny lehiben'ny faritra Mpisolotoerana no misahana ny fanaraha-maso ireo fitaovana. Azo ny rehetra ampiasaina ny fitaovana saingy tokony ho amin'ny tombontsoa iombonana irery ihany raha ny fanazavana sy ny toromarika. Raha ohatra ka misy fokon'olona mitady eny mety hiteny aloha ny rehefa tonga mipetraka ny député mety zay koa ny asany hoe solombavan'le vahoaka dia manao demande izy amin'ny alalan'le vahoaka sy ny karazany hoe mba misy any fa nareo mihitsy no manao le déploiement zany. Le déploiement tiako tenena tsy hoe nareo kory ny anomeny carburant nareo tsy zay le izy fa mba hafarana zany hoe tena fampalisoana reny ataontsika fa aza dia asiana resaka fin politika loatra le izy manimba zavatra be zany. Anisan'izany ihany koa ny tao amin'ny distrikan'Antsohihy ao amin'ny faritra Sofia. Maro ireo fitaovana saingy maro amin'izy ireny no tsy afaka ampiasaina akory no ny tsy fisian'ny teknisiana mahafehy ny fikirakirana azy ireny. Na izany azy mijanona ho fananam-panjakana hatrany ireo fitaovana ireo raha ny fanazavana. Ireo fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana ireo moa zany dia samy nahazo anio ny faritra tsirairay avy dia tsy diso anjara amin'izany koa ny faritra Sofia sy ny préfecture Antsohihy. Natao hamonjena voina izany hoe raha sanatria misy tondradrano dia mihetsika ireo fitaovan'ireo, raha sanatria misy lalina tapaka ampiasaina ireo fitaovan'ireo mba analana ny fahasahiranana ny vahoaka. Dia amin'ny fotoana tsisy an'izay cyclone zay kosa dia ampiasaina ihany koa izy ireo ho amin'ny asa fampandrosoana. Ohatra fanamboarana lalana, hanatsarana ny lalana na eo anivon'ny commune na eo tampon-tanàna Antsohihy dia ampiasaina ihany koa. Ka arakaraky ny filan'ny commune zany no ahafahana manetsika andreo. Ny distrikan'ny Maheva-Tanàna ao amin'ny faritra Betsiboka ihany koa dia manana ireo fitaovana ilaina amin'ny vonjivony toy ny camion pompier, ny fiara fitaterana marary. Itoy hatrany ny fijerena manokana ireo faritra tsy mbola manana izany. Anenana ny fahasimbana teraky ny fandalovan'ny rivo-doza hoy hatrany ny sekretera mpanatanteraka eo anivon'ny BNGRC. Nanatanteraka fitsiriana ireo fitaovana vonjivona teny anivon'ireo faritra nametrahana izany. Ny teknisianina no tarihan'ny sekretera mpanatanteraka eo anivon'ny BNGRC ny herinandro teo. Mampiarina atoato ny andin-dalàna vaovao mahakasika ny fifamoivoizana ny andalam-be eto Madagasikara hoy ny ministera ny fitaterana ampiakara fizarana avy ny mpamily raha toka manao an'izay fahadisoana izay amokapoakely tolana vaovao mifanaraka amin'ity lalàna ampiarina amin'izao ity ny ministera ny fitaterana miaraka amin'ny Bianco sy ny mpitandro ny filaminan'ny fandresena aina manakasina fetrandria mananjara. Mbola maro ny andin-dalàna tsy ampiarina sy tsy fantatry ny mpampiasa lalana amin'ilay lalàna mifehy ny fifamoivoizana vaovao. Nivoaka ny taona 7 ny ministera ny fitaterana. Tsy voarakitra tao amin'ilay boky torolalana nivoaka ny taona 20 anefa ireo fanovana rehetra ireo. Amoaka boky torolalana vaovao indray araka izany ny ministera ny fitaterana sy ny Bianco miaraka amin'ny polisy pirenena ary ny zandarmaria pirenena. Ho ampiarina toato aorian'ny fampafantarana ny olona io lalàna mifehy ny fifamoivoizana io, ny sazy mifanaraka amin'ny fandikana izany. Ohatra amin'izany ny fampiakarana fitsarana sy fampandoavana onitra ireo olona tsy manana taratasy fahazondalana hitondra fiara
nefa mitondra izany. Misy fandakan-dalàna zay nisy hatramin'izay nefa tsy tafiditra anatin'ny fampiarana an'ilay sazy. Amin'ity boky vaovao ity zany a dia misy fampiarana an'le hoe fandoavam-bola. Endrika fandakan-dalàna ray zao ohatra ka hoe ny olona tsy manana fahazahoan-dalana mitondra an'ilay fiarakodia. Taloha izy io a dia mitobila no ankehitriny a dia misy sazy zay mahazo an'le olona zay voalazako teo fa any amin'ny tribunal mametra azy hoe manomboka amin'ny ray hetsy ka hatramin'ny ray tapitrisa ariary ny sazy alohan'le olona miampy fampidirana aponja. Natao hisorohana ny kolikoly eny amin'ny arabe ihany koa ny fampiarana ity lalàna vaovao ity ho ny Bianco. Efa voafaritra mazava ao anatin'ilay boky torolalana avokoa ny lamandy sy ny sazy mifanaraka amin'ny fandikan-dalàna. Afaka toriana ireo mpitandro filaminana tsy manaraka izany. Rehefa sabotsy izao moa dia azo adinona ny manaraka ny fandarana aty aminay amin'ny tapany faharoa amin'izao fampahalalam-baovao izao any Manjakandriana indray no itondrany ekipany aty aminay amintsika ao anatin'izay fandarana izay koa manasa antsika tsy saraka hatrany amin'ny TV+ izay menada kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.